La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo ? Naturellement sain. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Yeto fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tennessee Reality miaraka amin'ny le JT. Vovotsavony Beryl, manolotra anao ny le JT. Vovotsavony Beryl, aimez la vie. Izay tanora koa tsy misaraka amin'ny Top Réseau hatramin'izay. Miaina salama manara-baovao miaraka amin'ny Top Réseau sy ny LGT. Fianam-pianakaviana milama sy mirindra miaraka amin'ny DIU sy ny LGT. DIU, fandrindrana maharitra, fiainana milamina. Ireo teknolojia avo lenta miaraka amin'ny DICOM sy ny LGT. Pietsara ny elobande, matsiro kokoa, mafilotra ery. Le goût encore plus goûteux du beurre dans le JT avec Yellow Band. Elma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Merabatsika rehetra tonga soa atao anatin'ny LGT amin'izao alatsinainy favaly ny volana jona izao. Dia mbola kafaliana tompoko lahy sy tompoko vavy no iarabananareo sy anasanareo anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ndeha ho rahantsika vetranary ny lohatenim-baovao hovavahana anatin'ity fandarana ity. Tonga teny Vatomaly ny fiaramanidina ATR 62600 izay fanampiny ho ampiasain'ny kompany mpitaterana malagasy Air Madagascar. Mienjana indray ny tady eo amin'ireo mpitatitra mivondrona ao anatin'ny UCTU sy ny ministera ny fitaterana. Anitoly ary tanora misa efatra amin'ny 70 nahazo fiofanana eo amin'ny sehatry ny jona. Feno hafaliana tanteraka ireo tsara vitana nahazo loka nitry ny antsapaka plaquette nandritra ny salon maison et déco andihany faharoa tanterana omaly. Ary ao anatin'ny diary iantsika malagasy izay atao an'ny La Réunion no jerentsika. Hitondra vahiny iray araka amintsika eto Gottlieb ao anatin'ny tapany faharoa, ny tapany voalohany kosa iarahanay sy andrilanay n'Andriamasy manolotra anao ny actu. Ny tranga mampalahelo tany Morondava no resantsika voalohany. Olona 50 no namony ainy, izay ny vokatra avy amin'ny BNGRC taorian'ny lozan-dramasina niseho tao Morondava. Ny sabotsy tolakandro teo rehefa riendrika teo amina vinany ny sambo kintany maraina izay nampitohiany belotsirobiana sy Morondava. Misokatra nyfanadina mikasika ity lozatsy arantsika nyfanadidiana. Tokony tamin'ny 4 tolakandro teo no nisehon'ny loza teo amin'ny vinanin'ny Betany 50 metatra tsy hidirana ny seranan'ny Morondava. Tsy naharesy ny onja izay nikapoka azy ny sambo nikintany maraina ka izao rendrika izao niaraka tamin'ireo mpandeha 4-30 tao aminy araka ny tarehimarika voaray avy amin'ny BNGRC. Fa akaiky ny ordina 50 metatra tsy ho tonga amin'ny sisin-dranomasina zany a dia nivadika tampoka ilay lakana vokatra izay a olona 50 no maty satria ny ray vao hita voalohany teo efa misokatra moa ny fanadiadiana zany momba ny antony ny trangany loza faraky ny tsidiondresaka fotsiny zany a dia nysasa miteny hoe ny fampakavakana teo amin'ny tsoran'ilay lakana satria marebasy ny fotoana tokony idiran' zareo de mbola tsy fasitra zany de ny andro n'ilay rano iakatsakatra kokoa ahafahan'ilay lakana miditra eo amin'ny ambosura dia ny sasa miteny hoe menimeny ny any olona fa efa tokony andeha am'izay hoe efa adinyroa zay ny andry ny rano iakatra teto a no mbola tsy tafiakatra tsara ny rano dia nandeha de nikasoka tamin'ny fasika ny elisy ny palo de anao topi de nikapohany satria nahery be ny rano amin'io voakapoka ny onja de mivadika ilay lakana. Mameno ny isan'ireo namony ainy ny zaza iray amam-bolana sy vehivavy ny ondrana tamin'ilay sambo. Araka ny fanazavana dia fianakavian'ny praiministra teo aloha Kolo Roger ny fito tamin'ireo olona namony ainy.
nisabotsy sy teo dia fito ireo razana nampiankary ny fokon'olona niarany sala raha toka na loky ny ranomasina ny alahady kosa ny ankabeazany ireo niarambonina io marainy io kosa no hitany razana fahasivy ambin'ny folo niaraka tamina olona nahavonjy ny tenany efa nomena fitsaboana teny amin'ny hôpitaly ireo sisavelona malohan' izany dia nidina tany antoerana avy hatrany ny delegasiona notarihan'ny ministry ny atany notronony ministra ny filaminam-bahoaka ny sekretera-panjakana miadidiny zandarimarim-pirenena ny ministra fiarovam-pirenena ary ny vadin'ny prime ministra jean ravelonarivo androany dia niondrika teo anatrehan'ny vatanroena mony any ihany koa ny delegasiona mpikambana ao amin'ny governemanta androany zao amintsika miresaka zao dia mbola ao anaty famangina mihitsika ny misy mpanjakana rivo rakoto vao a miaraka amin'ny mpikambana amin'ny governemanta vitsivitsy ny ministry ny famantarana ny toetrandro a ny ministry ny jolo miaraka aminy aty dia misy mpanolotsaina manokany ny foan'ny repoblika ihany koa tonga ty antoerana dia ao anaty famangina zany zao a ny ireo delegationa ireo miraisy ny fitondrana avokoa ny ilany rehetra amin'ny fikarakaran'ireo razana tsikaritra kosa fa mbola marefy ny fitaterana andranomanina andranomasina tahaka ireo lozany seho tany nosobe sy mahajanga herinandro vitsilazy zay tety ihany koa tsy ampy ny fanaramaso ny famohizan'ny olotsotra tsy nysalotra fanamiana vonjaina ny ankabeazanareo mpandeha ny arambohina ary fantatra ihany koa io arivo io fa dia nandeha any Morondava ihany koa ny ministry ny fitanterana Andriamatio Lika Andriatina ary akoatry ny fijerena an'ireo fianakaviana izay niaran-doza dia hijery ihany koa ny vahaolana maharitra makasika an'izay lozam-pifamovozana andranomasina mitranga matetitetika izay ny tenany any Morondava. Fa miresaka an'izay fitaterana izay hatrany sika hivadika eo amin'ny fitaterana nabakabaka indray. Ao anatin'ny drafim-panarenina ny kompanie mpitaterina Air Madagascar, anisan'ireo paikady amin'izany ny fanovana ny tolotra toa ny fomba fiasa sy ny saran-dalana. Ny gadona teto Madagascar ny fiaramanidina ATR 62600 ameny laharana ireo izay efa mperinasa eo anivon'ny kompanie Air Madagascar tapitra amin'ny vaovao iarahana amin'ny jiria doaratra. Feno dimy ankehitriny ireo fiaramanidina ATR 62600 izay ho ampiasain'ny orinasa mpitaterana amin'ireo zotra anatiny sy ireo nosy ravavy. Ny ainga avy any Toulouse ary ny azo anosy be ka nigadina teny vato ity fiaramanidiny ity ny alahady teo. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny drafim-panarenan'ny orinasa ny fividianana azy hoy ny filohan'ny filankevi-pitantanana ka ho setrin'izany ny fampianana avy hatrany ny saran-dalana amin'ireo zotra manodidina ny 300 izay fiainana izay. Ankoatry ny fanatsarana ny sarany dia ho jerena akaiky ihany koa ny kalitao hampanarahina ny tolotra. Maro ireo olana ao tanatiny tamin'ny Air Madagasikara. Anisan'ny tena nitondra olana ny fanteran'ny fiaramanidina. Tafapetraka tsara izy zao. Ny tena ezaka ary tena tanjon'ny Air Madagasikara dia niverenan'ilay régularité sy ny ponctualité amin'ny fitaterana. Ary ao anatin'ny atao hoe fanajana tanteraka ny sécurité fa izay moa ny tena compagnie aérienne azy. Manamarika hatrany ireo tompona andraikitra fa tsy ny rehetra nefa no hisitraka izay fihenam-bidy izay fa isy ny fandaminana tahaka ny hoe fanolorana ny tolotra ho an'ireo izay mpanjifa voalohany. Efa vonona avokoa ireo ATR 5 hiasa ao amin'ny tambazotran'ny Hermad. Notsipihin'ny ministry ny fitaterana ihany koa nandritry ny lahateniny fa tombontsoa lehibe ho an'ny kompanie ny fampiasana ny fiaramanidina ATR noho izy efa mahazatra ireo mpanamory malagasy. Fansolotenany filohan'ny repoblika nitarika ny delegasiona avy amin'ny mpikambana eo anivon'ny governemanta kosa ny prime ministra Jean Ravelonarivo nambarany nandritry ny fandraisam-pitenenany fa mpiakatra ny tahan'ny mpizantany hitsidika ny nosy ny fantongavan'ny fiaramanidina manamafy ny finiavan'ny fanjakana hampandroso ny firenena. Zany asa zany anefa dia fampanantenana ary fanampy napetraky ny filoham-pirenena eran-jaonareo ampianina ny tongavan'ireo fiaramanidina ATR voalohany sy faharoa zay rehefa no hazavainy filohan'ny filankevi-pitantanana teo mety misy ny milaza hoe miadany fa oli kosa hoe aleo mandeha miadany sura ara-dalàna ary tratrany tanjona kendrena ao anatin'ny paikady natao dinasa zay voasolotra misy tanjona dimy ka izay no hafahantsika mampandroso tanteraka ny Madagasikara
ao anatin'ny vina napetraky ny filoham-pirenena Madagasikara Mahomby sy Mandroso. Nametraka fanamby isika amin'ity taona ty fa tokony hisy mpizahatany any amin'ny 300,000 eto Madagasikara. Ary zany fizahatany zany dia ny fiaramanidina manana andraikitra goavana ao anatiny. Dingana amin'ny fanarenana ny orinasa Air Madagascar ity tanteraka ity, mbola andrasana ihany koa ny fahatongavan'ny fiaramanidina Boeing izay hiasa amin'ny zotra iraisam-pirenena. Fa misy ihany koa ny olana mikasika ny fitanterana trano fa fitanterana an-tanety indray. Manome 270 ora ny ministeran'ny fitanterana ny UCTU fivondronana kooperativa mpitanterana eto andrenivohitra. Fepotoanan'izay nomen'izy ireo anafoana ny fanjakana ilay didim-pitondrana momba ny fepetra tokony ampiarina sy anatsarana ny fitanterana an-tanety ny mpandeha ary ireo entana. Nanazava nefa andanin'izay ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fitanterana fa mbola misy 200 volana ny fampiarana didim-pitondrana ity. Arahantsika ny fanadihadiana nataony Irindra Tahiry sy Kasa mbola manana. Nampanantsoy ny ministeran'ny fitanterana ny UCTU ny hariva teo rehefa nisy ny fampitandremana 270 ora nomendrety farany tamin'ny zoma mikasika ny tokony anafoanana ny didim-pitondrana manome fanovana maromaro ny sehatra ny fitanterana ho an'ireo kooperativa. Tsy nahazo valiteny mahafa-po izy ireo ary manomboka izao indray dia manambana ny 270 ora ho an'ny ministera. Mahagaga anay raha ohatra hoe demokratika marina ny tany amin'ny misy demokrasia eto Madagasikara, tokony tsy tsapahana mihitsy na 10 na 20 lany ary le olona zay zany tsy mety aloha zany a ny ao anatin'ilay arete zay ny zavatra ray goavana. Faharoa manaraka zany a manjary miditra amin'ny fitantananay a ny fotoanam-panjakana amin'izao fotoana izao na zany a amin'ny gestion administrativa na gestion financiera. Teboka maromaro no voakasika ny didim-pitondrana taorian'ny fandinihan'ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana sehatra tsy miankina miaraka tamin'ny ministeran'ny fitanterana tsy andreo ny fanaraha-maso ara-bola ny fampanaraha-ndalàna ny kooperativa sy ny mpitantana izany. Raisin'ny UCTU fitsabana andrafi-pandamina izy ireo izay voarakitra ny didim-pitondrana. Gagaina moa zany hoe folo taona tsisy idiran'ny ministera dia tsisy taratasin'ny ministera nentina ny asa mihitsy hoe tao natao folo taona. Tsy misy angamba nataontsika hoe kooperativa ray azy na nataontsika hoe mpitatitra anankiray e ka tsy any amin'ny lisansa entina miasa. Lisansa zay ny ministera no mamoaka an'izay. Tsy marina zany zay fa tsy maintsy mijery ny fandaminana ny ministera. Raha ohatra ndraiky ataontsika hoe lafi ny ara-bola ny ministera ny ka tsy nijeriny hoe ahoana ny ministeran'ny transport no resako a sy hoe fitantanana ara-bola hoe ahoana sy ny sisa fa iny a lafi ny eo anatin'ilay kooperativa zay manana ny rafitra apetraky ny kooperativa izy io zany zareo le mindraikitra ny sehatra tsy miasa satria ireo kooperativa reo zany a misy fidiram-bola de misehatra tokony aloha sy ny sisa iny zany zareo amin'ny kooperativisation moa zany ny tena amizay ary zavatra efa fanao zany. Ho an'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fitanterana dia misokatra hatrany ny fampiresahana ary mbola misy ny iray taona ahafahana amijery izay maromaritra iray sana tsy hivoana amin'ny fanatsarana sy ny fampanaraha-penitry ny fitanterana an-tanety. De zany tokony mbola afaka misy 200 volana no ahafahana amijery de raha ohatra zay de hoe tongava ary mijery hoe raha ohatra ka hitanreo misy tsy mety mihitsy a inona le tsy mety de jerentsika fa sao de tsy mety tokoa nefa zay ny fanatonana. Amin'ny alakamisy izao no ilazan'ny heviny indray ny UCTU raha toka tsy misy ny fanafoanana ny didim-pitondrana. Nanambara izy ireo fa fitokonana no mety afaran'ny fitakiana raha toka tsy miverina amin'ny heviny ny fanjakana. Izany ao anatin'izay vaovao sosialy izay hatranosika fa ho any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara indray. Efa mananika ny 60 taona avokoa ny ankamaroan'ireo enjeniera eo amin'ny sehatriny jono izay tokony efa hisy mpandimby any amin'ny faritra atsimo andrefan'ny nosiny. Vokatry ny fiaramiasa ny fitondram-panjakana amin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana ary dia tanora misa 70 menada no nahazo fifanana eo amin'izay sehatriny jono izay tamin'ny alalan'ny tetikasa PACP niatrika izany tany an-toerana isaoan'ny andrenirina sy ianjara kotonoraina. Marobe ireo mponina indrindra fa ny vehivavy mivelona amin'ny ranomasina raha ny marimarina kokoa dia amin'ny alalan'ny jono etoliara. Ny fanjonona nentim-paharazana izay no mbana ty an-toerana mba hanatsarahana sy ampivoarana ity sehatra ity anefa dia zava-dehibe ny fametrahana fotodrafitrasa ahafahana mandray ny vokatra ireo mpanjono. Fanampin'izay dia laharam-pahamehana ihany koa ny fisiana ireo injeniera manokana eo amin'izay sehatry ny jono izay. Saingy raha nambara ny ministra ny jono anefa dia efa mananika ny 60 taona izany hoe fa tokony hisotro ronono ny ankabeazan'ireo injeniera eo amin'izy sehatra ity aty Toliara. Tombony lehibe ho an'ny faritra atsimo andrefana tokoa noho izany ny fisian'ireto injeniera eo amin'ny sehatry ny jono
vao navita fianarana ireto. Projet PACP dia tetikasa anankiray iarahany fitondram-panjakana malagasy sy ny Banque africaine pour le développement ary BDB ny tetikasa tao anatin'ny io tao. Ao ny fanaovana ny DCP, ny dispositif de concentration de poisson. Ao ny fampiofanana tao amin'ny arahana tamin'ny lycée technique teto. Isan'ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena Erajaonary Mampianina nandritra ny fandalovana teto tapitananan'ny Toliary moa ny andraisana ireto andehan'ny misandratra vao nivoaka ireto ho mpiasa mpanjakana. Ankoatra io dia nitsinjo ny sosialy bahoaka tetỳ an-toerana ihany koa ny filoham-pirenena ka mbola nanolotra fitaovana feno entina ampiodonana ireo CSP2 miisa 70 eto Toliary. Rano mitondra fahasalamana ho an'ny vahoaka. Nefa fahasalamana izay efa karakarain'ny fitondram-panjakana ihany koa. Voalazanandray matao ministra teo ireo fitaovana marobe izay entina ho aparitaka eran'i Madagasikara nefa ianareo ny voalohany anana izany ho atsaraintsika ny fahasalamam-bahoaka. Efa natompontsika izany amin'ny faritra maro manerana Madagasikara nefa ianareo dia tsy diso anjara amin'izany. Ankoatra ireo dia mbola nanolotra vary 100 lasaka, voamaina 70 lasaka, menaka 10 baoritra, savony, siramamy, koveta, lamba fitafy, labozia, solosaina, aromby valo ho nofokena amin'ny tampihavanana ihany koa ny tenany. Fa any amin'ny faritry ny hatrany dia olona sponina eo amin'ny 5,000 eo no azo tombontsoa satria dia voavatsy herinaratra amin'izao fotoana. Mponina mahery ny 5,000 avy any amin'ny komina ambany vohitra io sy ny voavatsy herinaratra amin'izao fotoana. Izany no totosa dia vokatry ny fiaramiasa teo amin'ny vondrona eropeanina sy ny fiangonana katolika ao amin'ny diosezy ny osy. Marihana fa tafiditra ao anatin'ny fampiarana ny politika ankapobeny fanjakana izany amin'ny alalan'ny fampiasana angovo azo avaozina. Niatrika izany ihany koa sao ny andrinirina sy hianjara kotonoraina. Ny 500 ny mponina eny amin'ny torambany vohitra ihany hatreto no mbola voavatsy herinaratra manerana ny Madagasikara. Tsara nefa ny manamarika fa voarakitra ao anatin'ny politika ankapobeny fanjakana sy ny ministeran'ny angovo ny famatsiana herinaratra amin'ireo faritra ambany volo manerana ny nosy amin'ny alalan'ny fampiasan'ireo angovo azo avaozina toy ny rano, ny rivotra ary ny herin'ny masoandro na ny antsoina hoe transition énergétique. Ao anatin'ny fampiarana izany indrindra no nahatonga ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny famatsiam-bolan'ny vondrona eropeanina nanangana ity ivotoerana famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny rano eto Sahambano izay mamokatra herinaratra 6,700 kilowatt ary mamatsy mponina hatramin'ny 5,000 eto amin'ny komina ambanivohitry Ambia sy Ankily ary faritra maro manerana ny Iosy. Tonga ny tokana ny fotodrafitrasa tatỳ an-toerana ny filoham-pirenena. Nahoraka ny distrika ny Iosy manontolo ary iboka tanteraka ny kianjana nanatanterahana ny lanonana. Tena ny afatra hoy ny filoham-pirenena Erajaonary Mampianina dia ny fikojana ny fananana iombonana toy izao. Nomariny ihany koa fa zava-dehibe ny nananganana ity ivotoeram-pamokarana herinaratra amin'ny alalan'ny rano ity satria sady miaro ny tontolo iainana no mampiena ihany koa ny fampiasan'ny orinasa jirama solika. Ny fanomezantsika ny angovo tahaka an'izay hita ao Sahambano io dia ampidina izay fanampiana ataon'ny fitondram-panjakana ho an'ny jirama. Iena ny fampiasana ny gasoil, iena zany ny fanafarana gasoil satria io ihany koa dia famoahana vola vahiny izay mavesatra ho an'ny firenena. Zavatra tsara zany no azontsika avy amin'izany angovo azo avaozina izany. Raha tsy ahivina fohy dia efa 20 taona lasa no nanomanana ity tetikasa ity ary tokony tanterahana ny taona 5 sy 8 arivo saingy noho ny krizy nandalo teto amin'ny firenena nefa hoy ny masoivon'ny vondrona eropeanina dia niato izany ary izao kosa voatontosa. Anatin'izay sosialy izay hatrany a tamin'iny faran'ny herinandro iny no tontosaina ny salon maison edeco izay nahafa-po ny maro tokoa nisy anefa no faly kokoa tao anatin'ireo mpandray anjara satria dia nahazo loka lehibe. Tao anatin'izay etsika salon maison edeco izay no nisy fifaninanana lalao antsoina hoe lalao plaquette izy tia ary dia nandraisan'ny olona maro anjara tokoa. Malariva ary notanterahana izay fisarihana izay ka nazahoana loka goavana. Aoka izany ny hafaliana ho an'ireo ntsiky ny vintana tamin'izany fisarihana izany araka izao hitanterana azy amintsika izany.
Tao anatin'ny mangarahara tanteraka no nanatanterahana ny fisariana ireo plaquette teo imason'ireo komisera Roger Miralavy amin'ny polisy pirenena. Plaquette izay ratsy ahivina no vidina iray alina ariary monja ny iray nefa natao ahazoana loka goavana. Nahazo ny tany zany miaraka amin'ny trano na maison meublée de madame Eliaramanana Sainte Claudine. Ramatoa Ray Eliaramanana Claudine mpitsidika laharana fa 8/78/2020 ary no tsara vitana ka nahazo ilay loka voalohany. Ilay tany mirefy 700 metatra toradroa efa ahitana trano vaovao sy entana vaovao miaraka aminy izay atolotry ny Société Immobilière de Madagascar izay mpanohana ofisialy ny salon Maison et Déco andihan'ny faharoa. Satria moa tsy nanatrika ny fisariana teto amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena izy dia nanantona azy tany an-tokantrano ny vantany vao vita ny fisariana omaly arivo ny canal 7 events. Zaho eto no sady tali jerirary ny domine no mikarakara ny hetsika salon maison déco dia mitondra ny tenin'ny ekipa sy mpikarakara rehetra zany zay a misy loko teny eto a dia mahafaranay no laza aminareo fa nareo zany nahazo voalohany tamin'ny fisariana Maison et Déco androany. Tsy ombitratra ny hafaliana ho andramatoa Claudine mianakavy. Ankohonana malagasy tsy ompiaina, rangapa mily fiarakodia, ramatoa kosa mpanjaitra izay nitontona ny vintana tampoka. Ela no efa nanangonana vola mba hividianana tany ho izy mivady reto izay mananjanaka telo mianadà. Ranomaso mpifaliana no hita sorotra teny amin'izy ireo. Dia mba tomana vao izany tsena tina izy satria akaiky tany ratra na rivo mamy misy anay dia ndalana vatiko izany manena ny mba tomana vao dia hoe mba hoe raha mbo fanakaiky dia mafina dia kanjo tao anatin'ny izy dia tena faly tsy hitako tsy izy lasa ela angafany Ramatoa Zara Eliane izay mpitsidika fa 5/70 ny salon maison et déco kosa no tsara vintana faharoa izay nahazo ilay tany mirefy 700 metatra toradroa eny Merkasiny. Andriamatoa Randriambaloerifidy no tsara vintana fahatelo nahazo ilay tany mirefy 700 metatra toradroa eny Merkasina ihany koa. Afaliana ny andranga saika tsy naloham-peo. Nareo zany nahazo terrain. Nahazo terrain nareo ilay 400 mètre carré. Ilay Merkasina. Tsimia! Ie. Boka travail. Ny alarobia ho avy izao moa no anolorana amin'izy ireo ny taratasy rehetra manoratra ireo tany ireo amin'izy ireo tsirairay avy. Fantatra ny tanjona ho an'ny mpikarakara ny salon maison et déco ny canal 7 events. Matratra roa alina ireo nitsidika ny hetsika nanatry ny telo andro nanomboka ny zoma lasa teo. Afa-po avokoa nyrehetra nareo mpitsidika nareo mpikarakara na ireo mpandray anjara. Omaly noho ny farana ny salon maison et déco andeha amin'ny faharoa ny andindiny avy hatrany ary. Fahombiazana tanteraka ny salon maison et déco andihan'ny faharoa no tanterahana ny 5 ka hatramin'ny 7 ny volana jona lasa teo. Roa alina ireo mpitsidika nandrasana ary dia manodidina izay roa alina izay tokoa ireo namaly ny antso. Samy nahita sy nahazo izay tandrify azy avokoa ny tsirairay tamin'izy ireo. Maromaro ny toy izao ny ankamaroany ireo izay tonga nitsidika ny salon maison et déco andihan'ny faharoa. Betsaka zavatra mahaliana ilay izy. Ie indrindra raha hoe anana nofinofy anatsarany ao an-tokantrano na anorina.
tena intéressant le izy mafinatra. Mafinatra aloha sady afa-po misy izay rehetra dia tavina, fikarakarana tokantrano, fanamboarana trano, fampaingoana trano. Mafinaritra ka tena tsara. Eh maromaro ihany intéressant dia mbola mitseritsery izay aloha izao dia hiteo fanapaha-kevitra rehefa avy eo. Isan'ny nanintona betsaka ireo mpitsidika moa ny fampafantarana ny tetika Casa de la Playa izay volavolain'ny orinasa Winners Company mpanohana ofisialy ny salon maison Edeco andian'ny faharoa. Satria dia saika lafo avokoa ireo vila misa 20 izay ho atsangana ny full point ary mitetina 500 tapitrisa ariary ny iray. Residence balnéaire moa izany izy, izany hoe fanaovana vakansy. Fa mandritra ny fotoana hoe tsy mahany tompony izany dia ny Société Winners Company koa mandray an-tanana amin'ny fampanofana ny trano amin'ireo torista sy vahiny izay mandalo izany. Izany hoe en même temps izany ilay olona sady mahazo trano izy anaovany vakansy, moa mampidy vola ho anazy koa ilay izy rehefa avy eo. Fitoka hatramin'ny 50 tapitrisa ariary moa ny tamberimidy azon'ireo mpampiranty izay nandray anjara tamin'ity salon maison Edeco andian'ny faharoa ity izay efa tsy mahandry sahady izay higadonan'ny andian'ny fahatelo indray. Ny tombontsoa azo mitsetsetselo izany tamin'ity andian'ny faharoa ity dia ny ampy indray ny mpanjifa ny tsetsetse. Izany hoe tamin'ny heritaona izay efa nandray anjara dia mbola x2 x3 amin'ny olona fantatray tamin'ny heritaona izany na fantatra amin'ny fisiny tsetsetse. Izay izany ny zava-dehibe tamin'ny tsetsetse malagasy hoe mihafantatry ny olona amin'ny fisiny tsetsetse malagasy. Tena nahafa-po anay mihitsy izany ny salon maison Edeco nandritra an'izay 3 izay satria maro be ireo mpitsidika dia bedehibe koa ireo client vaovao izay tonga teto aminay ary nahafahan'olona nahafantatra anay bebe kokoa ilay izy. Efa nandray anjara izay tamin'ny salon andian'ny voalohany dia tena afa-po dia ohatran'izay fahafa-po anay tamin'ny voalohany izay koa no fahafa-ponay tamin'ity faharoa ity. Vonana ny indray anjara hatrany ary mbola manentana ary raha hoe misy indroa isan-taona ny salon maison Edeco. Tena afa-po nandritra izay 3 izay satria nazahoana olon-kafa client be da be ankoatran'ny efa mpanao any amin'ny atelier anay. Afa-po ny mpitsidika, afa-po ihany koa ireo mpandray anjara. Tratra arak'izany ny tanjona ho an'ny Canal 7 Events mikarakara ny hetsika salon maison Edeco. Izay tamin'ny Canal 7 Events izany dia farak'izay afa-po tamin'ity andian'ny faharoa ity ary betsaka ny tonga eto amin'ny standin'ny organisateur izany eto mikarakara mangataka andihany anankiroa isan-taona fa ela be ilay heritaona. Dia vao mandinika an'izay izany izay hijerevana ny fivoaran'ilay hetsika izany fa maro dia maro mihitsy izao tena afa-po ary ny mihoatra ny tamin'ny heritaona mitsara dia mibetsaka ny olona dia izay miafa-po izany na mitsidika na zahay na ny mpampiranty. Fahombiazana feno ny salon maison Edeco andian'ny voalohany fa mbola fahombiazana mihoatra lavitra noho izay arak'izany ity andian'ny faharoa ity. Mampanantena sahady arak'izany ny Canal 7 Events sy ireo mpiara-miasa akaiky aminy fa ho tomefy ihany koa ary tsy ho latsan-danja amin'ity andian'ny faharoa ity ny salon maison Edeco andian'ny fahatelo. Ny angony antsika hivadika eo amin'ny vaovao politika Totosa Androany, ny fisarihana ho an'ireo mpifaninana ho ben'ny tanàna n'Antananarivo. Misa 5 ny lisitra ifaninana ho kandida ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ho an'ny kommune andrenivohitra Antananarivo ka tao anatin'ny fisarihana no nafantarana fa voasarika hitana ny toerana larana voalohany ao amin'ny bileta tokana ny antoko mpanohitra, ao amin'ny larana faharoa kosa nahitana ny madavision, ao amin'ny fahatelo no ahitana ny stand-up-tanà, fahefatra ny arema, fahadimy ny UNRRM ary fahenina ny tiko i Madagasikara, fahafito i Arivo Mitambatra ary fahavalo ny Mamimi, fahasivy ny Freedom. Ary dia hivadika kely amin'ny vaovao sosialy indray isika, fanohitra ho an'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ny fisiny CSA na Centre Service Agricole atao amin'ny faritra telo any Antsinanana dia ny Analanjorofo ary Alaotra Mangoro. Mitondra ny andindiny makasika ny ity tetikasa ity indrindra i Benjaralibera. Manana anjara toerana lehibe amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra any amin'ny faritra misy azy ny CSA na ny Centre Service Agricole. Tany amin'ny taona 2020 no nametrahana voalohany ny CSA ho fanohitra ho an'ny fampandrosoana ny eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Ny CSA izay manana anjara asa dimy, anisan'izany ohatra ny fampifandraisana ny tolotra sy ny tinady izay avy amin'ny mpamokatra, ny tolotra kosa izay avy amin'ny mpitora raha, eo ihany koa
Ny fitadiavana aloha ranom-bola ahafahana manatanteraka ny filan'ny tantsaha, ny fanamafisana ny fahaiza-manaon'izy ireo. Nisy fotoana nefa nisedra olana ireo CSA napetraka isaky ny distrika miisa 70 atao anatin'ny faritra telo, dia Atsinanana, Analanjorofo ary Alaotra Mangoro. Izany moa dia noho ny tsy fisiny ny mpanohana ara-bola ny tetika asan'izy ireo. Ny fiaonana androany zany dia amaranana ny tetika asa izay novatsiny ny Agence Française de Développement miaraka tamin'ny ministeran'ny fambolena hoentina manampy sy manohana an'ireo CSA tamin'ny faritra telo atya faritra voany Atsinanana, satria tapitra ilay tetika asa dia tapitra ilay fanohanana nentin'ilay mpanohana moa zany a dia ny Entreprendre à Madagascara ary nandritra ny 25 izay fanohanana no entin'izay. Zava-dehibe tokoa arak'izany ny fanohanana sy ny fanampiana nentin'ny Entreprendre ho an'ireto CSA ireto nandritra izay roa taona izay. Ny atao izany a dia tena hoe fanohanana ara-teknika, ara-kevitra ary araka ny CSA manokana mihitsy izany, asa direct any amin'ny CSA zany no ataonay Entreprendre ao anatin'izao fanohanana izao. Mbola nanamafy ny mazava-dehibe ny fisian'ny tetika asa natao fanohanana ny CSA toy izao ihany koa sy ny asa sahanin'izy ireo ny tompona andraikitra dia amin'ny faritra Atsinanana. Dia raha vao misy ny olana dia manatona andreo CSA ireo ny tantsaha, dia rehefa tonga amin'ny CSA dia ny CSA mijery aizany mety avany olana na aty amin'ny zareo amin'ny Direction régionale de l'agriculture zany na aty amin'ny faritra na any ministera mihitsy, dia hitanay fa tena mandeha tokoa izay filo izay, na hoe misy ihany koa afatra tianay na tia ny teknisianna ampitaina any amin'ny tantsaka ampandalovina amin'ny CSA dia efa tonga tsara zany a amin'izao ntsika amin'ny teny izao. Ary dia miditra ao anatin'ny tapany faharoany lozite isika ho an'ny androany dia misy ny vahiny eto akaiketo a iresadresaka amintsika izy a. Efa tety any ianao tany aloha tafaverina eto indray arabaina ianao monsieur Raoulidine. Fa mahazo miteny? Efa mahazo miteny amin'izay. Raha ny fifahinianana moa tsy voalohany zany zay any no mivahiny eto aminareo, dia miaraba ny mpijery rehetra ny ty fahitalavitra ity, ary dia araba madinidinika masina fatipatenana no tongavana eto a iresaka ny fiainatsika rehetra, ary angaty isy an'ilay vahiny le hetsy ireny. Tsy misy alohan'ny andro tsy misy an'ireny ireny mihitsy mantsy ny tena nampazoto a andeha akatya hoy izy a hoe aleo mba hiaray hifanjinja, satria manjary a manjary raisiray a ny zavatra amin'izay ka fantatrareo a fa ny atongavanay dia iresaka momba ny fiainam-pirenena. Fa aleo aloha ampidirintsika ny famantarana dia rehefa avy eo tsika miresaka ny fiainam-pirenena. Masolavitra mivadika nga tsy mbola ny Mial Créa manolotra ho anao. Pour votre bien-être, venez découvrir Fiti Boutique à Nalakely. Mikarakara vatana trano miaraka amin'ny Fiti Boutique ato anatin'ny Masolavitra mifadika. Ya, ona ara ny efa enoeno ihany moa ny fahitanao fiainam-pirenena fa mino fa misy ampiny ianao amin'izao fotoana tonga eto amin'ny lezite izao. Raha ny resaka ara-politika a efa betsaka zany ny resaka nataonay, ary matoa izahay zany tonga mivahiny aminareo ohatran'izao a, dia satria misaotra betsaka anareo aloha e, misaotra betsaka anareo a nampivahiny anay, satria tianay azavainy eto fa firaisakinan'ireo solombavam-bahoaka mihitsy a ny zavatra mitranga teny Tsimbazaza. Ary amin'izao ange rehefa tena dinihana dia ny mipara rehetra ny mampara rehetra amin'izao a dia tsy mipara rehetra fa miandry. Zay ny resaka apetraka voalohany aloha, ary anisan'ny mahafinaritra aloha hoe
misaotra anareo mihitsy a ato amin'ny canal 7 Dreamina video ny mamea ireny loka tany ireny satria amin'izao a ny resaka fananan-tany dia tena zava-dehibe io ary ny olona ny amin'izao be dia be andriambatoriza tahina no tsy manana fa tsy reklos sasany amin'ny tany sache sisa no asiana ny tany ny olona amin'izao ka tsy jerenao a raha ny resaka olana politika eto amintsika zao tsy nankany japon mihitsy a ny filoham-pirenena zava-dehibe zany amin'ny fahitana azy so everinareo hoe mitifitra sy mandetika fotsiny izahay a fa izahay a afaka mijery ny zava-misy hatrany ka tsy maintsy faranana satria ny faranana amin'ny oabolana fa tsy mbola vita satria tsy mbola vitaoabolanasfanehokevitra trano tsy misy avaratra io a ka mampiady mpandova zany zao ny oabolana malaza eto amin'ny firenentsika sy eto andrenivohitra eto trano tsy misy avaratra ka mampiady mpandova misy koa zao ny hoe fitokonana eo amin'ny resaka fananan-tany eo amin'ny domaine io a dia ohatra n'le oabolana hoe raha maty aho matesa rahavako raha maty rahavako a matesa ny ombony iza mono be omby zao iza ny olona malaza piompiomby dia mandeha miazakazaka mandroaka omby nefa tsisy omby akory eny mamasina iny isaky ny voamaraina ny mandro tsisy omby ay ohatra ny hoe ny tamin'ny fifidianana taloha lazaina aminareo e zay nge tao amin'ny fahafisaika fahafadimy ny aona nyfanehitra tamin'ny timy vato anaki dimy no tsy nandresiny azy tamin'izany tamin'ny taona roa arivo tany hoany zany zao zay ndre moa zay efa namafy any dia efa voafafy le izy dia no taza mampara dia ny aona ny mampara sy ny tsy teo zareo dia izao tontolo zao no nyfanehitra taminay ao amin'ny fafy cinq mampara dia zao zay hitanareo zao presque hitanareo zao ka le izy a izahay tsy misolo tena akory hoe misolo tena ny maro a fa ny ireo solombavam-bahoaka rehetra ireo a dia fihetsika amin'masolo tenam-bahoaka azy nataon'ireo za nge matoa ako misolo tenan'ireo ohatran'izao dia mahavita misolo vaikany akalany sady misolo tenany maro a satria ireo solo tenany vahoaka fa manahirana manko a be dehibe ny olona manarabirapy a sy manadala sy ny ohatran'izany izahay tompoko solombavam-bahoaka ny fidininy vahoaka fa raha mbola mitohy ny fanarabarabinanay dia ataonay ataoko mahalala ny anarako mihitsy ka moa ny anaranao tsy ranaivy raha olodinina fa eny ataoko mahalala ny anaram-bositrako mihitsy nga tsy pilikely mpikabary to fantatra ao daholo ataoko mahita mihitsy ie rehefa ianao aloha ny aloha indrindra hita ianao zay vao hita ve tokony ianao a kabari koa ao anao a ka zay fotsiny zay efa mazava aminareo angamba ka dia ny fidirako voalohany zao a dia ataoko ohatrany hoe le hitanareo aloha ataoko ao amin'ny filaza ny ataopoko manyhery izao akory tsy hoe zaza fa zanaka mapara ihany zay ny fidirako voalohany ie saotra anao mbola resadresaka eto ihany tsika fa hiditra kely ao anatin'ny hoy ianao hoy izy hoy ny olona veko fa za ndray ary dia makasika ny imboa salama no anontanintsika ny olona ho an'ny androany a fantatsika ve iza zay imboa salama zay a mpanjaka malagasy a tany aloha tany izy io a ary mety vitsy ny mahafantatra azy ve sabetsaka andao aloha jerena rehefa vetsika milaza hoe inona ny marina tsy anaram-bositrakonay zany na ohatra ny tsy fantatra si a marina tena ohatra ny tsy fantatra tsy fantatra zany a tsy malala zany a tsy malala zany a tsy fantatra tsy fantatra tsy fantatra mbô salama ve zany tsy le mpanjaka tsika taloha zany andrenam-pony merina tsy andrenam-pony merina zany sa iny andrenam-pony merina mbô salama mbô salama ve tsy anina zany e tsy inona misy ty ohatsan'le bebe any silama ao zany fahafantarako anazy
Mitsana izy izany andriamanitra ny Islam. Azafady ary miala tsiny e ameko anao ny fitenenana oka mba tsy hoandikan'izy igny ianao fa ataovy le maninona le slamo ie tsy sidiran'ny finoana slamo loatra aloha le imbo salama tianao resahana fa nisy ihany namarina teo a izay no fiantsoan'ny andrenam-ponomerina tamin'izy mbola mpanjakana Ambohimanga zany hoe tamin'ny fito amin'ny valopolo sy fitonjato sy arivo tanoany rehefa lasa mpanjaka ny Merina izy izay vao nivadika hoe Andrianam-ponomerina ny anarany a ny olona tena manodidina azy a mbola betsaka ny antso azy hoe Imbosalama ary dia anipetraka ihany izay anarana izay eo amin'ny tantara isan-karazany a mino fa dia mahafantatra amin'izay manomboka eto izany ireo izay mety hoe tsy nafantatra talohan'izay Imbosalama anarana Andrianam-ponomerina tany aloha ary hitako hoe misy tovizana amiko any ane izany raha izany zao a ny tena anakako ny ranay voara olodiny herinantsony e mazava mirehetra angamby zany tamin'ny resaka fanohanana hatramin'izay ary taloha hitanao ihany hoe herinantsony zany hoe misy mpifanohitra nitadiavin'ny olona zany a ary ny anarana tsy mipetrapetraka fotsiny a fa hoe matoa izy Imbosalama dia sady botrabotra izy zany no tsy de marary loatra izy ary de salama ohatra e ianao koa salama tsara iresaka vaovao hafa indray aloha tsika ao anatin'ny kolontsaina ny vaovao ny kolontsaina aloha dia makasika avy hatrany ny fampisehoana izay ho ataony tovidray a tsara ny fanamariana homenantsika fa efa nivoaka ny tapakila ety amin'ny Dreamine ihany no hafanareo a mividy izay tapakila izay a efa nivoaka ihany koa mazava ho azy ny famandrihana ny toerana seza maitso hoe ny antsamanitra ary dia ety amin'ny Dreamine ihany koa no hafahanareo a mividy an'izay toerana izay satria mila manamarika ny toerana ihany koa efa maromaro ihany ny toerana lafo ho an'ny androany manokana ho an'izay maniry aka toerana tsaratsara sy ny toerana voafantrika dia rampitso afaka tonga amin'ny ora fisokafan'ny birao rehetra toy ny mazatra zany misy ihany moa nyresadresaka izay ho ataontsika mandritra ity herinandro ity a makasika ny fampisehoan'ny tovitra io a ho an'ny androany manokana dia hiverenantsika kely ty sombina oronantsara izay natao tamin'ity taona ity a mampatsia ny hira ny tovidray a tamin'izany fotoana izy alka manaraka de tsy mety mandy nandindonao tsy afanisaraka fa fikitranandy misy andray tsy onanao eliritra fô Tondarina, matiaro noritin Tonte mangin Matiaro noa Matiaro noa Matiaro noa Matiaro noa Now.
Ary dia mazava ho azy tsy hira ny tovo taloha iny hitantsika iny efa nisy any nandeha teto foana ny clip nisy an'izay fampitambarana hira taloha izay fa iny tena hira vaovao ny tovodray mahatsiaro tsampy anao ny lohateniny ary dia eto ihany koa ny nahitanareo azy voalohany izany andeha manomboka izao ihany koa iny horonantsary vaovao iny hira mahafinaritra iny ahoana fahitany tena mahafinaritra mihitsy ary reny clip reny a reny tsy kisendrasendra angamba mino a fa mifahalalanareo ao hoe ivahiny ato ako a dia nomaninareo a reny clip reny satria rehefa hira leotrany reny hitanareo tonga dia tovijay mihitsy tena misongadina tsara manana an'ilay talenta ary mahay mamorona ary manana fanetretena eo amin'ny toetrany ary nefa rehefa avy eo tian'ny olona ohatranay hitanako zay raha vao mafanafana ny resaka politika indrindra ao amin'ny antoko misy a dia zay no sain'ny olona hoe mandehana any amin'ny tele anao miteny satria ianao no mety misongadina kokoa sy misongadina ie tontolo samihafa mihitsy moa zany ireo resantsika ireo fa misy fitovizany any samy manana ny fomba fijerina iresaka ny fanatanjahantena tsika ary resaka ny fanatanjahantena ny rugby a izay natao tetsy amin'ny kianjany maki omaly efa noresantsika ihany a ny ampahefadalana ho an'ny fiadiana ny amboarany filoham-pirenena samy resy avokoa ireo ekipa roa zay niatrika ny fiadiana zay ho tompon-dakan'ny Madagasikara ny 3FB sy ny COSFA niandy hatramin'ny segondra farany kosa ny lalaon'ny IRC sy ny TFA nanaraka izay lalao zay akaiky moa iandry lalaina andriamasy sy Stefan Rakotomalala araka nefa nanampoizana azy dia nangotraka tokoa ity lalao farany tamin'ireo mpahefadalana ao amin'ny fiadiana amboaran'ny filoham-pirenena ity ny fampitady hatrany amboalohany ka hatramin'ny farany ekipan'ny kommune nantany ivorenivohitra miakanjo manga sy ny ekipany natiazo manao akanjo mena nampiseho fahavononana nefa ny IRC ka nampiseho endry dalao nafinaritra izay nampahazo tombony azy ireo tamina isa valiny dimy teo ampialan-tsasatra samy natonga ese avokoa ny ekipa roa tonta fa ny an'ny IRC no voatsara ny amafy ny lalao sy ny dona tamin'ny fizaram-potoana faharoa nisy mihitsy aza ny fandonana tsy ara-dalàna ka natonga ny mpitsara moka karatra mena mpilalao roa avy ho any an-dany sy ny ankila no nahazo izany ny fampitana tamin'ny tsara baolina ihany koa nefa hitiana ho an'ny IRC sy izo ho an'ny TFA atreo minitra fa folo tsy hifarana lalao dia mbola nitarika ny isa fito ambin'ny folo ny roa ambin'ny folo ry Toussaint sy ny ekipany tsy namelandry Berto sy ny tariny nefa ny raha tsy nazahoany adisoana indronsesy ny iray ny alohan'ny gonga ary ny iray taoriany samy voatsara ny zo avokoa ireo ka nitsombadika ny rasa lavi ny TFA izay mpanjaka ny quartier ny IRC izay tompo ny amboaran'ny filoa tamin'ny taondasa ny ekipan'ny TFA mankasina ny fandona amin'izy ireo amin'ny lalao manasadalana ritsy mahabedongona izay nintsana ny COSFA tompon-daka lefitry ny Madagasikara tamin'ny isa kely de kely enina no telo tamin'ny lalao mpahefadalana omaly any teo alohan'ireo dia ilavi ny FT manjakaray tamin'ny isa fito amby roapolo no efatra amby roapolo ny ekipany isa voaniry tropikala amin'ny lalao ary nahintsa ny US cheminau tamin'ny isa dia ambin'ny folo no roa ambin'ny folo ny 3FB izay tompon-daka ny Madagasikara fa tsy nampilalaon'ireo mpilalao andriny toandry tolotra zo jose biby sy ny maro hafa zay ny rugby a ny baolina kitra ndraiky kosa anisan'ny nahoraka tamin'ny herinandro iny dia ny mazava ho azy ny champions league ny fandresen'ny FC Barcelona ny anaram-boninahitra mahatompon-dakan'ny eropa azy a rehefa naresy an'ny Juventus de Turin izy ireo maro tamin'ireo mpankafy sy mpanoana ny Juventus a no nanantena hatramin'ny farany ny fandresen' ity ekipa ity a ny teto Antananarivo manokana dia maromaro ny toerana nahafahana nijery an'iny lalao iny a nijery ny ambiance tao anatin'izay ihany koa iandry lalain'andriamasy sy voara rahabe tsy mbola nonomboka akory ny lalao dia efa feno ity toerana tokany kolina IFC mandrosoa ivato iaraha mijery ny lao famarana ny ligue des champions ity nafana nambiansy noho izany ny ambiance ao tsara fa mbola nona aloha zao avao akory ray zany lany je viens de la réunion et je peux vous dire que c'est la première fois je vois sur un grand écran ici voir le match quoi à Madagascar ça fait plaisir nazava azy fa niorakoraka tsy nisy toy izany ireo mpakafy ny FC Barcelone raha vao nakobana rato voalohany ekipan'izy ireo tamin'ny alalan'ny Rakitich io isa ray no ohatra irateo no nentina ny ala sasatra ka navelombolona ireo mpaka ny blograna tsy ninarotoko kosa tetsy an-danin'izay ireo mpanohana ny Juventus de Turin fa mbola nanantena ny batanaromoninahitra nampirongatra ny hafanana indray avy teo ny baolina tafiditry morataha izay nasahala nisa tena misolaitra be raha vao nanomboka ny fisaram-potoana faharoa vao mainka nanantena izy ireo
Voilà mon apnouna l'eau est amzo. Dans un match on peut gagner, on peut tout perdre. Il y a 90 minutes. Donc il y a une première mi-temps, il y a une deuxième mi-temps. Ah pour la pour le. Pour la vous êtes en train de Buffon, puis en cette case un Juventus et encore une fois nous n'arrange Luis Suarez. Quand on peut couper un dernier ratni Juventus. N'y a qui venir au parc ni vieille dame matetu. Vous m'avez qu'un amputé quand vous voyez un Israël ni pour la tafite Neymar. T'as un minute à faire un illau. Tsavatra intsony Pogba sy ekipany raha mibata ny amboara kosa ry Messi sy ny tariny. Mbola vositra ho mpilalao miendrika rahateo ilay akiraka afovoany sady kapiteny Blaugrana André Iniesta. Ianao nanaraka ny nipoliny ankoa? Manaraka an'ireny mihitsy ary hitanareo io resaka bola kitra io a dia ohatrany zavatra imatimatesana io ohatrany amin'ny resaka fananan-tany a maro moa amin'izao ihany koa zany a ireo izay manao fa hoe ultimatum io mantsy ny ultimatum dia raha ny hitanao ny vokatra ny zava-dehibe raha jerenao ry Lionel Messi, ry André Iniesta, ry Diego Maradona ary maro ireo mpilalao izay hitanao tsy hoe koa hoe ngeza be sy mampatahotra fa nefany a ny baolina matiny izy ireo a no tena tsara indrindra ary izy no mitantana avy any aoriana any ry Lionel Messi manome baolina an'ireo mpamono baolina ary reny ohatra ny Maradona mandaminao an-damosinao dia manome ny baolina ohatra anahy. Ohatranao hainao tsara ianao ka dia amaraparana ny lozite ihany koa isika fa mbola afaka miresaka kely ihany angamba ny resaka moa dia famaranana ohatrany ireny fantatry ny olona fa sady pikabary ah koa no miresaka momba ny resaka ny fiainana ka za dia ataoko an'ity alefako ataoko alefaso ny kabary sany resaka no ataonao resaka tahaka ny kabary sy teny malagasy hoy iaho hoe zao ny afatra apetrako a amin'ny mpanao politika amin'ny mahasolombavam-bahoaka ary amin'ny ankafizan'ny olona dia enoy tsara be ny anjely maintina nosy eny hoe nolokoina angiratra tsy isavika ny hasin'ny voromaherin'ny manjaka miangany na samy mananelatra azy dia zany manana ny sahaza itoerany ny solombavam-bahoaka dia ny fampijeribika to soval de bois ny maso mahita foana fa ny tanana tsy afa-mandray satria i masom-bahoaka mifanaraka losy ariana fa ny tongotra tsy mahatakatra ka aoka isika ay anavaka tsara tare ratsy fanasa vokaka be vatakorona manambola samy mandiny teny rehefa mijery fitaratra jesosy no nahina ampitombony mofo fanjakana mahay mampitombony vola tsotsoro mamba isarahana fa ny mamba aza efa tady ho maty an-drano izay tompoko ny afatra napetrakay sady pikabary no solombavam-bahoaka no masika kely masika kely dia misaotra betsaka anareo aloha na indray anay a na dia manana fanetretena lehibe ary izahay dia napetrakareo amin'ny toerana tokony isy anay ia misaotra anao ihany koa vahiny niaraka taminay teto Andriamatoa Raolodinina mitondra ny kabary sy ny vetivetim-ponao ihany koa sy ny fijery ny fiainam-pirenena misaotra antsika rehetra niaraka taminay ihany koa tamin'n'ity andrano ity rehefa avy eo manao velomanyireo vahoaka mankafianay mifikaisina fadi ie dia efa aveo bonsa no série a satria latsinainy androany dia feno série ny drimina ao ariny bonsa dia person of interest ary amin'iraika mifolo ora alina dia ny skinsa no arahantsika ary dia izay ihany koa no ifanomezana fotoana antsika raha mipitso amin'ny fitora sasandray veloma tompoka velome misy alka manaraka dia tsy mety mat andindonao tsy afamisaraka La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sec. Telma, sa fit que numéro 1 malagasy, nanoutra wanao teo. Pietsara ni elobang. Matir coucou. Ma fille chérie. Le goût encore plus goûteux du beurre dans le JT avec Yellow Band. Vous savez beryl, nanulchanoteni le JT. Vous savez beryl, aimez la vie. C'est un ouragan, c'est un saracam top réseau, tu me sais. Bien salama manarapovao, miarakam top réseau sin le JT. Fianapenakazina mlama simrindra miaraka amin'ny DIU sy ny le JT. DIU, fandrindrana maharitra, fianana milamina.
Tanasi Reality, la qualité à petit prix. Yeto fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tanasi Reality miaraka amin'ny Logitech. Ireo teknolojia avo lenta miaraka amin'ny Dicom sy ny Logitech.